Nenarakoa na tiara solofumana na usa paleontologue. Ra ohatra ny ankizy anankiray ka manana eritreritra ny ho tonga paleontologue a, dia tokony ho série scientifique aloha izy satria discipline scientifique le izy. Dia avy eo a miditra ao amin'ny faculté des sciences portée SVT, dia avy eo miditra département de paléontologie. Théoriquement, master à 10 taona, dia avy eo 3 taona fanampiny mahazo doctorat. Zany paléontologie zany tamin'izaho tany amin'ny lycée mialohan'ny université tena zavatra tsy fantatro mihitsy. Ny nahatonga na anao paléontologie a nahaliana anahy le izy satria nisy mpampianatra anay a nanazava mahakasika ny dinosaure de Madagascar. Tsy nieritreretiko hoe tena nisy hoe zaho te ahita an'izany de aleo zany zaho anao paléo sady koa tsy tena nahaliana loatra anahy tany amin'ny resaka zoologia satria zareo mandeha manenjika biby, zareo teo manana phobie amina rà, dia aleoko taty amin'ny sciences de la terre kokoa. Rehefa troisième année a, dia omena aperçu ny ankizy na lalana stage na voyage d'étude ohatran'izao zany ataona paléontologue. Raha eto Madagasikara ny partie ouest sy ny eto afovoantany no tena ahitana fossile, ireo toeran'ireo a nety kokoa tamin'ny fitahirizana azy. Ny terrain efa nandehanako a tany a Majunga, tany amin'ny atao hoe Nosy Makamby a, dia tany Ambazony, dia tany Berivotra. Berivotra zany a 50 km tsy idirana Majunga. Teto afovoantany a tany Analavory a, dia tany Antsirabe, Sambainana Antsirabe. Ataoko hoe misy tsy fahampiana fampahafantarana avy aty aminay paléontologue a, fa eo koa le olona indraindray tsy tena mahaliana anazy zany. Raha raisiko ohatra fotsiny zao Berivotra, teo anoloan'ny Berivotra teo nisy poster be dia be mahakasika ny hoe dinosaure Madagasikara sy ny sisa, dia alain'olona le poster dia rovirovitiny fotsiny a sy ny ohatran'izany. Ataoko hoe ponctuel be le fahafantara le olona tiako lazaina zany hoe eo amin'le toerana tena le sita mihitsy ny olona manodidina eo mahafantatra ary fantany hoe reto indray le olona le fikaroka avy any amin'ny université ohatra, fa manalavitra an'izay a efa miova le zavatra voarayan'ny olona satria lasa miova hoe reny olo reny mitondra vazaha mivarotra ny fananantsika ny harena kibon'ny tany sy ny sisa. Ny paléontologue zany rehefa mandeha terrain a dia mandeha tongotra lavitra be izy, dia avy eo izy a mijery ny manodidina azy, mijery ny tsahan'ny tongony. Dia izy a efa misy fitaovana efa hoentiny any anaty kitapony ihany, ohatra hoe ny marteau, mitondra loupe izy a, mitondra carnet de terrain, sy crayon, sy rano. Le méthode a miankina amin'le toerana ahitana an'le fossile, ohatra hoe mety amina grotte, anatina grotte le izy, mety amina tanimbary na tanimboly ohatra, mety eny amin'ny en plein air. Dia arakarak'izay ihany ny méthodologie adaptée amin'ny toerana tsirairay avy. Fa mila mitandrina tsara ny zavatra hita eo a satria tena fragile be, ary iny zany ohatra ny hoe trésor-tsika fa hitantsika le izy, ohatra ny hoe manao chasse au trésor. Ny fandehanana terrain efa misy asa mialohan'izay. Ny tiako lazaina hoe efa nisy documentation nataonao aloha ray hoe inona ny tanjonao, inona ny zavatra tadiavinao, dia rehefa voahanginao daholo izay information izay a misafidy ianao hoe aiza ny toerana andehananao. Dia rehefa tonga any amin'ilay toerana amin'izay ianao a, dia eo amin'izay zany a hafa indray metodôlôjia anao hoe eo zany ianao ilay hoe mila mahay mijery tsara. Dia rehefa any koa ianao a afaka mangataka fanampiana amin'ny olona mponinao hoe nareo ve efa nahita zavatra ohatran'izao taty sy ohatr'izany, ireo olo ireo afaka manampy anao amin'ny zavatra tadiavinao sady amin'izay koa fanasiana hasiny an'ilay tompon'ilay tany. Tena mila taratasy a ny fandehanana mandeha terrain, taratasy a izay avoakan'ny ministeran'ny fampianarana ambony a sy ny ministera amin'ny mine satria
zavatra ambany tany ilay tetitiavintsika. Ataoko hoe le effort fisika aloha efa ao anatin'ilay hostilité na paléontologie ihany, fa eo koa matetika nitentsika hoe partie ouest de Madagasikara no misy an'ny fossile izay tany tsy de tena milamina loatra. Eo anivon'izay sécurité izay zany a no mampisy fiemorana kely ho an'ny olona sasany. Ny zavatra tokony atao foana na aiza na aiza, tsy voatery hoe any amin'ny sud-ouest ihany a, dia mampafantatra ny autorité lokala hoe tonga izahay a, dia zao ny tanjonay a, reto avy izay a, inona ny zavatra ny conseil afaka homenzareo. Dia eo izany izy no miteny hoe aty aminay a tsy dia milamina fa aleonareo mitondra gendarme ohatra miaraka aminareo any, na ohatra izy nefa misy olona teneniny hoe ay reto olo reto no eto ho gida anareo, satria tsara marihana hoe rehefa mandeha terana ohatra an'ireny a dia tsy maintsy mila gida lokala foana, ianao tsy anivatsiva ny tanin'olona satria rehefa miditra any anelanelany anakebakeba tany any ianao a dia gaga ny olona hoe fa izy toy ny olo itony, inona ny ataony aty, dia rehefa misy olona fatany miaraka aminao a dia mirasure kely anazy izay. Za vehivavy a tena tsoriko mihitsy hoe tamin'ny voalohany a sahirana kely a, satria za tsy manana herim-batana hoe tena matanjaka be a, dia nefa le izy zavatra tiako dia za ve izany tsy andeha mihitsiny, dia nila hoe ohatrany ahoana aiza ny toerana tokony isy anahy, inona ny zavatra vitako, dia zay zavatra vitako a ny ataoko tsara. Raha izany fitaovana ampiasaina paléontologa a dia za marto, satria izy tsy misaraka mihitsiny ary manafitra anazy amina situation be dehibe tsy afaka eritreretiny. Marto a tsy marto le ohatra le ampiasaintsika le any an-trano le ikapohana fantsika sy ohatra izany, fa marto a misy hoe marteau de géologue dia ohatran'ity izy. Dia ity a ataontsika hoe zavatra tena passe-partout an'ny paléontologa sy ny géologue, tsy asa anankiray ny vitany fa zavatra be dehibe. Ohatra hoe mandeha tongotra eny ianao dia misy zavatra hitanao eo, dia tsy tonga dia raisinao amin'ny tanany fa hahirika ao amin'ity ho fotsiny ohatra, satria indraindray a mety misy scorpion ambanin'ny vato iny, mety zavatra hafa mihitsy ny hoe vakinao ilay vato, dia ity marto ity a matanjaka tsara ahafahanao manao an'izay. Fahatelo, ity manampy anao raha ohatra hoe mianika ianao. Nafinaritra nandrindrany a tamin'izay nandeha nankany Makamby, dia ilay izy a ila, dia tena nafinaritra anahy hoe izay a miasa eo a dia mivio anao izany a tonga dia ranomasina be, dia misy fotoana indray mandeha ny asa dia efa reraka, dia sendra nitodika ohatra izao a dia nahita dauphin, dia faly be mihitsy hoe ino misy dauphin, ino misy dauphin, fa tsisy fandraisany amin'ilay zavatra ataoko, ohatrany hoe lasa motivation anahy ilay izy, dia miporte chance anahy izay tamin'izay satria nahita zavatra tsara be a, dia izany tsy ho adiniko mihitsy. Zavatra anisan'ny tena nampatahotra anahy indrindra tany amin'ny terrain a indray mandeha izay a miaraka tamina namana anankiroa a, dia nandeha izay, dia avy eo a tojo fasan'olona, dia avy eo a lasa nianjaanja teo izany ilay taolan'la nisy taolana, dia taolan'olona io, dia avy eo a amaha anthropologa ilay namana niaraka taminazy zany, dia lina be izy ny afantatra hoe firy taona, lasa vavy, inona mety nahafaty an'io olona io, ohatra ilay amin'ny bonus ireny e. Dia nefany a nisy tompontany natazana anay, dia ozy izy nataony hoe inona nataonareo aty amin'ny taninay, indrindrindra hoe eo amin'ny fasanay, dia tena tezitra be mihitsy ny izy, dia za tena natahotra hoe tena andeha hiantso fokon'olona izy, dia anao hoe fitsaram-bahoaka eo, dia inona no ataoko, dia fa avy eo a ny fampiresaka izay hoe izay mpikaroka, dia sendra nahita an'la taolana izay a dia izao ny izao ny fianarana nataonay, dia rava teo ilay izy, tsy nisy olana be. Amin'izao fotoana izao za manomana doktora
zavatra ataoko dia mahakasika ny antsoina hoe subfossile, izany hoe tsy ilay fossile efa taloha be tamin'ny dinosaure ohatra fa efa taty arindrina amina site anankiray any Sambaina na Antsirabe. Ataoko hoe izy anankiroa mitambatra mahakasika an'ilay biby satria izany hoe inona daholo ny zavatra hita tao sy ny tontolo ny ainany tamin'izany, fa eo koa ny hoe ahoana ny fomba nampatonga an'ireo taolan'ireo mbola voatahiry tao anatin'ny tany io, inona daholo ny zavatra mety hoe niaro azy tsy ho simba tamin'izany. Anisan'ny metode ampiasaiko ny resaka izotope. Izany izotope izany izany misy atao manakiroa ohatrany hoe kambana, dia hoe na samy kambana ary ireo olo ireo dia olo anakiroa samihafa izy, misy zavatra mampitovy azy dia misy zavatra hiavany. Dia ohatr'izay koa izany ny izotope hoe ohatra hoe samy carbone izy, fa ny ray carbone 12 ray carbone 14. Fampiasana n'io metode io ahafahana mireconstitue ny régime alimentaire le biby. Mety mieritreritra anareo hoe ko raha efa fantatra hoe omby ve tsy tonga dia fantatra hoe herbivore, fa tadidio fa misy biby tsy nisy amin'izao fa tamin'izany nisy, ohatra hoe ny hypernis ohatra izay vorona ngeza be tsy nisy fa tsy teto Madagasikara. Raha alaina sary an-tsaina izany dia ohatrany hoe autruche, fa mbola ngeza noho ny autruche. Ahoana moa izany mampisy carbone 14 any amin'ny vatan'ny olombelona na ny biby anankiray? Ny photosynthèse araka ny fantatritsika dia fitrohan'ny plante anankiray ny gaz carbonique CO2 ny formulany, dia io CO2 io C14 izany no niforme an'azy. Dia avy eo le plante hoanin'le biby, lasa tafiditra ao anatin'le biby izany le carbone 14, dia rehefa avy eo amin'izay rehefa maty le biby dia voatahiry ao anatin'ny taolany le carbone 14 iny. Dia satria ny taolana no ianarana, dia io izany ny analizena jerena ny taon'le izy ahafantarana ny taona na hafatesan'le biby sy ny zavatra ny hoaniny. Régime alimentaire hoy isika. Ao anatin'ny taolana misy matière organique antsoina hoe collagène, dia ao mitahiry ny information rehetrarehetra. Scientifiquement izany misy ny antsoina hoe plante C3, misy plante C4, dia ireny raha tsorotsika dia ohatrany hoe misy ny bozaka dia misy ny hazo, dia amin'ny alalan'ny fijerenan'izay analyse na izotope izay izany ahafantarana hoe inona ny tena no hoanin'le biby kokoa, le bozaka ve sa le ravinkazo. Izay izy raha ohatra hoe herbivore, fa nefa koa afaka ahafantarana hoe plutôt nihinana chair izy izany hoe carnivore izany. Ao amin'ny sitany Tsaramody ny anaran'ilay toerana any misy nahitana hippopotame, dia nisy epiornis, dia nisy voay ary nisy sokatry. Dia ny hippopotame izany ohatra ilay hitantsika any Afrika na any Asia, fa izy nain raha par rapport amin'ireny voay particulier kely ny voay tamin'izany satria misy tandroka. Efa tandroka kely fa tsy hoe ohatra ny tandrok'omby. Le programa aloha hitako hoe tena anisan'ny nanao pub ny discipline paléo, satria araka ny teneko hoe izaho taloha tsy nahafantatra raha tany amin'ny lycée izany, dia mitovy amiko koa ireo ankizy ireo hoe tsy nahafantatra. Fa anisan'ny fampahafantarana ny paléo ho an'ny ankizy ny iny programa iny, dia tena nahafinaritra anany ny zara. Fa hitako hoe challenge kely tamin'izay le hoe enao efa zatra hoe ohatr'izao ny rigueur anao rehefa sur terrain, ny zavatra tokony atao izany tsy tonga dia évident hoe tonga dia miaraka manao an'izao daholo fa mila manazava ianao. Lina ilay ankizy izany ny tentena kely any hoe mety mihina moa izany izao hoe mety hoe matahotra ve ny ankizy satria hoe resaka taolana ilay izy sy ny sisa, dia zareo mametraka fanontaniana. Misy fanontaniana tena tseritreretiko mihitsy ny ara fa
fa napetrak sareo de tena nafinaritra nan le zavatra rehetra rehetra tato tany. Raha eto Madagasikara amin'ny université enina eto Madagasikara aloha de ny anakitelo eto Antananarivo de ny any Majunga de ny any Toliara misy manao paléo. Fa raha ho an'ny misy anahy manokana ty ata université an'Antananarivo zany a de misy fiara-miasa amina université any ivelany sy musée. Raha ny faniriana zany de hoe maleo tena fa zany rehetrarehetra zany a mila fahefana na amin'ny resaka ara-bola na amin'ny resaka ara-pitaovana. De izay koa ny tena ilaina an'le fiara-miasa amina université any ivelany ohatra satria ilay olona tsy mahafantatra akory ary hoe inona le izy de tsy de tena hoe misy engouement be zany raha ny olona eto mahakasika an'le paléo. Fa anisan'ny ohatra hoe ny programma sy ny zao fifampiresahana zao anisan'ny mizara ny afatra hoe manaova zavatra tianao dika zavatra angezabe zany rehefa ny aoriana satria zaha zany hoe anao paléo de zao ny eritrera tsisy olona hitady an'izany mihitsy any amin'ny gazety hoe cherche un paléontologue tsy possible. Fa noho ny aveo nony nefa tena nitralala tao anatin'ilay izy a de mahita issue ao anatin'ilay izy ihany satria tiako ilay izy ny antony safidianako ilay izy amin'ny voalohany de mahita zavatra afaka atao anazy aho.